Tonga soa eto amin'ny acoustique gasy ny irenarantsika zao dia irany tovitray ny lohateniny angolanao. Efa elaela iny izy ity no nivoaka fa hira mahafinaritra ilay izy sady mampiasa piano no mampiasa gitara. Le version piano moa ny anarantsika zao. Alors tonga dia atomboka ny intro ohatran'izao ny phrase voalohany. Okay. Zay. Iny F majeur. F majeur 7 moa zany misy un tio ety. Ok. Dia rehefa avy eo B bémol majeur 7. Ok. B bémol D F A ty A ty mahatonga anazy majeur 7 fa asiana an'ity G ty le mélodie. Ok. Dia rehefa tapitra zay G mineur miaraka amina bassina B bémol. Ok. Le A teto zany verina anakata dia tsy asiana le F. Ok. G mineur ohatran'izao zao G mineur G B bémol D fa atao bassina B bémol le izy. Ok. Zay. Rehefa eo tapitra zay phrase manaraka. Iny F miaraka amina bassina A. Okay. F fa bassina A. Zay F. Dia ohatran'izao fiteny anazy. Dia tsy mijanona elo eo no fa miverina makany amin'ilay G mineur miaraka amina bassina B bémol. Dia rehefa eo tapitra zay F fa bassina C indray izy. Ok. Avy teto zao ianao dia misy an'ity mélodie ity. Dia rehefa eo ok. F fa bassina C. Dia miverina G mineur miaraka amina bassina B bémol. Dia miverina fandroany iny. Dia rehefa eo ok. Ity zao le G mineur teo fa atao bassina C le izy. Ok. Eno tsara le hira fa zay mifandehan'izy iny. Averiko aingana. Ok. Dia rehefa eo verina indray mandeha. Dia rehefa eo G mineur miaraka amina bassina C. Ok. F majeur. Dia fandehany tsy tanany foko fa. Ok. Voatery ny ora sy fotoana. Zay ny accord efatra voalohany. F majeur 1 2 dia rehefa C miaraka amina bassina E tia C C G G C E fa atao bassina E. Ok. Dia rehefa eo B bémol majeur voatery ny ora B bémol majeur B bémol D F voatery ny ora sy fotoana. Ok. Tsy nety nangina dia B bémol majeur fa te antsonao foana C majeur C G C E. Ok. Dia eto amin'ity C ty ianao ny accord manaraka F miaraka amina bassina A dia ohatran'izao mifandehan'ilay izy. Tapitra zao le hoe fa te antsonao foana. Eo zao tsika zao. Ok. Tsy afaka ao ando nandalo an-tsaiko io avoko. Ok. Eo zao tsika zao. Iny basse C B bémol A. Dia rehefa eo ny tananao droite mitendry F majeur. F miaraka amina bassina A efa tsy hitantsika ity fa le inversion fotsiny samihafa. Ok. Tsy afaka ao ando B bémol. Ok. Dia rehefa avy eo F miaraka amina bassina C. Ok. Fa hitantsika koa ty F fa bassina C. Nandalo an-tsaiko avoko. Ok.
nandalo an-tsaiko avoko C majeur. Ok, dia rehefa avy eo tapitra zay miverina makany amin'ny F miaraka amina basy na A ndray anao na afaka ampiakarinao aty ambony aty raha tianao. Ireo kisarisary B bémol majeur zay niainantsika roa. Dia eto C sus 4 C G C F T F ty mahatonga anazy sus 4. Dia makany amin'ny E dia lasa C majeur. Ok, zay ny couplet voaloha. Dia alohan'ny makany amin'ny couplet faharoa ianao misy mélodie kely rehefa dia ohatran'izao mifanena. Ok, iny GCF tapitra dia rehefa tonga dia verina F nanjary nangovitra. Ok, ny accord rehetra mitovy daholo. Dia rehefa moa vao mandre ny anaranao dia raha vao manginy reriny dia matsiaro ireo fahiny. Dia eto amin'ilay fahiny misy mélodie. Ok, F miaraka amina basy na A izy ty. Ok, dia miverina makany ny accord mitovy daholo fa nisy le mélodie teo iny fotsiny. Dia rehefa mamarana moa ilay izy gina sy varina tampoka teo. Ok, zay. Dia makany amin'ny prix refrain. Prix refrain eto amin'ny A7 miaraka amina basy na C dièse ny fihetim-boany dia ohatran'izao mifanena. Ok, iny zao le iny ohatran'izao zao le A7 miaraka amina basy na C dièse na D bémol zay tianao hitsoina anazy mety daholo. D bémol E G A. Ohatran'izao zao ny A7 le G ty mahatonga anazy A7 fa atao basy na D bémol na C dièse. Ok, dia mifitendry anazy. Ok, dia rehefa avy eo le hoe efa reko sady ao anatiko any ny angolanao. Dia le ny angolanao D mineur. Ohatran'izao mifitendry anazy. Ty zao le D mineur dia ADF fa sinan'ity E ty. Dia rehefa eo B bémol majeur. Ok, lefitsikinao dia namba hoay tsy masarakay. Eo zao tsika zao. Iny F miaraka amina basy na C efa hitantsika io. Dia rehefa eo ty G mineur miaraka amina basy na B efa hitantsika ihany koa. G mineur basy na B bémol azafady. G mineur basy na B bémol. Dia rehefa eo F miaraka amina basy na A efa hitantsika koa tsy masarakay. Dia G mineur miaraka amina basy na B bémol indray. Ok, dia tsy mety lefy C sus 4 efa hitantsika ty toy ny mozika tsara tefy F majeur. Dia alohan'ny makany amin'ny refrain no tazomina 2 mesures ty 1 2 dia rehefa eo tia F sus 4 izy ty. Ok, ohatran'izao izy io zao dia rehefa atao feno fa tendrenao aingana be fotsiny le B bémol sy F. Ok, zay. Tapitra zay makany amin'ny refrain anao. Dia ny refrain angolanao zay lay tsy fonky angolany talao. Ok, zay mifanena. Iny C majeur. Dia rehefa eo B bémol miaraka amina basy na D accord vaovao B bémol fa basy na D. Dia rehefa avy eo C miaraka amina basy na E efa hitantsika ty C fa basy na E. C majeur miaraka amina basy na E. Angola mitalao F majeur dia basy tendreny indroa ohatran'izay. Ny basy zany manao ohatran'izao. Angolanao zay lay tsy fonky angolany talao.
dia averina fa tsy mety hotony ny saiko raha tsy eo akaikinao na afaka ataona miakatra aty ambony aty fa tsy mety hotony ny saiko ok ny saiko raha tsy eo akaikinao ok dia eo amin'ilay fa ny eritreritro fa raha ny eritrero ohatran'izao le fa raha ny eritreritro fotoany iray nondrasako eo tsika zao D7 miaraka amina basse na F dièse na G bémol zay tianao antsoina anazy tsy dia maninona tia ohatran'izao zao ny D majeur ok na ohatran'izao dia F dièse tia A D dia ampiana an'ity 7 izy zay mahatonga anazy 7 dia rehefa avy eo atao basse na G bémol na F dièse ok dia rehefa mitendry anazy ampanenoana ohatran'izay mihitsy n'ilay ACD ty fa raha ny eritreritro G mineur 7 accord vaovao G F B bémol D ty F ty mahatonga anazy mineur 7 fa raha ny eritreritro dia rehefa fotoana iray C miaraka amina basse E fahitantsika fotoana iray nondrasako F majeur ok dia tapitra iny dia ilay andro iray ny aonantsika iny B bémol majeur efa hitantsika ty F miaraka amina basse na efa hitantsika ty dia rehefa eo ampiakarina aty ambony aty raha menao an'ilay herinao heninao tsara mihitsy ty G mineur ok tsy mineur 7 fa G mineur fotsiny ilay andro iray ny aonantsika dia rehefa misy mélodique dia ilay andro iray F miaraka amina basse na efa hitantsika ty fa ilay F fotsiny aty ambony aty dia eto F mineur miaraka amina basse na A bémol ok tsy G mineur fa F mineur miaraka amina basse na A bémol C F ohatran'izao zao ny F mineur fa atao basse na A bémol ok averiko moramora dia ilay andro iray ny aonantsika dia ilay andro iray ny aonantsika ok dia faranana dia ilay andro iray ny aonantsika eto indray nata ok dia ilay iny ilay farany iny dia ilay andro B bémol majeur iray F miaraka amina basse na efa hitantsika ty dia rehefa eo accord vaovao accord vaovao G7 G B D F ty F ty mahatonga anazy 7 iaonantsika eto C7 indray F majeur ok dia rehefa mamarana an'ilay refrain faharoa moa izy dia iny passage farany iny fotsiny no averina dia ilay andro iray iaonantsika eto indray zay ilay irera manontolo eny ary rehefa dia mahazo toa